Jaravavaka sika rehetra tompoko. Sotranao zahay Andriamanitra raha sy zanaka faray masina. Ny famondram-ponao sy ny fitiavanao ka ny manome anay ity andro lehibe ity Pasika. Natsarovana ny nahafatesanao sy ny itsangananao fiainanao an'izao tontolo izao. Fitiavana faratampony anay mpanota ary manokatra ny lanitra ho anay mandrakizay kanefa koa dia miantoka feno ny fiainanay sy ny fandresenay amin'ny ady rehetra sy ny fiainanay amin'izao fiainan'izao. Ny anaran'i Jesosy. Amen. Sotran'Andriamanitra tsika ry havana fanomeny fotoana lehibe. Ny Pasika no faratampony amin'ny finoana kristianina voalohany, ny fety kristianina faharoa, ary ny amin'ny fiainantsika manontolo dia io no sady fototra ivony nafony ary lohany fiainantsika. Ka noho izany dia arariny roatra raha mifampiaraba isika meny ny tombotombon'andro tratra indray ty andro lehibe ity. Velona Jesosy dia velona koa isika rehetrarehetra. Dia ho tahina mandrakizay ianareo sy ny ankonanareo mba ny fianakaviana rehetra ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny ten'Andriamanitra voalahatra ao anjarantsika dia ny Lioka toko 7:20 andiny voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Filazan'ny tsaramasina ny soatan'ny Lioka toko 7:20 ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahasivy. Rehefa hita dia toy izao fivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Fanono maraina koa tamin'ny andro voalohany amin'ny herinandro dia nankany amin'ny fasana izy mitondra ny zava-manitra izay efa namboariny. Ary hitany fahendro efa ny vato efa vokodia ny ala tamin'ny fasana dia niditra izy nefa tsy nahita ny fatin'ny tompo. Ary raha mbola very-hevitra tamin'izany izy indreo nisoalany seho tamin'ny tafitafiana manelatreratra. Ary no natahotra izy ka niankohoka dia hoy izy olahy taminy nahoana no atao maty ny tadiavanareo ny velona. Tsy ato izy fa efa nitsangana. Zaroviny teny zay nataony taminareo fony izy mbola tany Galilea hoe zanak'olona tsy maintsy atolotra eo an-tanan'ny mpanota ka ombona amin'ny hazo fizaliana ary hitsangana amin'ny andro fahatelo. Dia nahatsiaro ny tenin'izy ary niverina ny ala tamin'ny fasana izy dia nilaza izany rehetra izany tamin'ny 12 lahy sy ny namany rehetra. Ray masinao manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ny tenin'ny anjely no indramitsika ho feny tenin'Andriamanitra izay anjarantsika eto dia ny teniny ao amin'ny andininy 15 sy ny 4 hoe nahoana no atao maty ny tadiavanareo ny velona. Tsy ato izy fa efa nitsangana izy. Jesosy no lazaina amin'izany. Tsy ao am-pasana Jesosy fa efa nitsangana Jesosy. Io no filazantsara faratampony, fahafenoan'ny filazantsara, fahafenoan'ny famonjena, fahafenoan'ny atao hoe finoana marina sy finoana velona dia miorina amin'ilay maty sy nitsangana amin'ny maty ireny. Na zany aza nefa dia misy hevitra telo lehibe matanjaka amin'ny atao hoe Pasika dia ny fitiavan'Andriamanitra ny voalohany, ny fandresena ny faharoa ary ny fiainana ny fahatelo. Reo zavatra telo lehibe reo no matanjaka ao anatin'ity Pasika ity. Ny fitiavan'Andriamanitra izay ataontsika hoe agape, ny fandresen'Andriamanitra dia nandreseny ny fahafatesana ary ny fiainana izay noentiny tamin'ny itsanganany tamin'ny maty. Ny alohany anazavantsika ireo zavatra telo lehibe ireo dia tiako ny zara aminareo fa io fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty io dia maneho indrindra fa mpamorona sy mpanome fiainana ary mpizara fiainana Jesosy. Ary io indrindra ny mission tety ambonin'ny tany, feno tanteraka ny mission sady mpamorona fiainan'izy, mpizara fiainan'izy, tompony fiainan'izy. Amin'izany fisanganan'i Jesosy tamin'ny maty zany
dia io rery ihany no atao hoe filazantsara marina sy filazantsara velona. Akoatran'izay dia filazantsara diso sady filazantsara maty. Irahantsika dia mamaritra an'izany hoe Jesosy rery ihany filazantsara soa. Miorina amin'io koa ny toriana ny famelan-keloka amin'izao tontolo izao, lay rana lasaky Jesosy sy ny fandraisan'ny fahafatesana dia kofehy mamatotra ny famelan-keloka zay zaraina ambongadiny. Tena olazana dia hoe manontolo ny famelan-keloka ny mpanota ao amin'i Jesosy maty sy ny tsangana amin'ny maty. Tsy zany ihany fa raha ny zany natao amin'ny fasana dia tsy Andriamanitra, fa ny fisanganan'i Jesosy tamin'ny maty dia manefa tena Andriamanitra velona tsy voatazo ny fahafatesana. Ty Andriamanitra ivavasiky ty dia Jesosy. Amin'izany dia nitondra fiainana vaovao i fisanganan'i Jesosy tamin'ny maty. Ny Baiboly manontolo amin'ny testamenta taloha dia tanteraka amin'ny tenin'ny anjely hoe tsy ato izy fa efa nitsangana izy. Tanteraka ny teny fikasana izay nampilazai ny mpaminany fa izay sy nilazain'i Jesosy tenany hoe ny zanak'olona tsy maintsy misangana amin'ny andro fahatelo. Tiboka telo lehibe ny atao hoe Pasika dia ny fitiavan'Andriamanitra, ny fandreseny, ny fiainana izay noentiny. Raha ny Pasika ny testamenta taloha dia haintsika tsara fa fanalana amin'ny fanandevozana hiala amin'ny tany Egipta hiditra ny tany Kanana. Ary raha ny zanak'olona natao amin'ny tolam-baravarana dia izany raha ny zanak'ondro izany no niaro ny zanak'Israely mba tsy ho faty. Fa inona kosa ny Pasika ny testamenta vaovao zay rezansika hoe fitiavana dia zao ny Jaona 2:7-7 no milaza azy tsy misy manana fitiavana lehibe noho zao dia ny manolotra ny ainy hamonjy ny sakaisany. Eo amin'izay fotoana izay dia andevo ny ota sy ny fahotana ny olona rehetra. Inona andevoziny devoly aza? Eo ambany ziogany lalàna aza. Andevoziny filan'ny ota sy ny filan'ny nofo ny sasany. Fa tsy Farao sy ny Egyptiana ny manandevo antsika. Nefa indro ny rano ny zanak'ondry dia Kristy Jesosy, ary tsy amin'ny tolam-baravarany trano tsony no asiana izany rano Jesosy zany, fa ny tolam-baravarany fonao indrindra. Io no tian'ny tompo sasany amin'ny ranomasina, ka ilazan'ny Paoly apôstôly amin'ny Korintiana voalohany teo hoe fa voavony Kristy Pasika ho antsika. Voavony manahoana? Raha resana amin'ny voavony dia ny rano izay nivoaka tao Golgota, izay iraintsika foana rehefa mandray ny fanasan'ny tompo. Mivoaka ao Golgota ilay reny ranosoa iantsona ny mpanota ho ao avokoa. Vahoaka tapitrisa noho ny ray misotro ao mahita paradisa ka sitrana avokoa ny aretiny rehetra. Io ny Pasika. Zaho zay mpanota mantana nao sainy ho sasan'ny ranomasina ny foko manontolo. Eny tsy ny foko ihany aza fa ny tenako hatrany tapindonga hatrany Paladia no voasasaka tonga olona vaovao miara-nitsangana amin'ny maty amin'ny Kristy. Ary io lay agabe Jesosy maty tiany mpanota mandray zany mpanota zany ho dioviny na ny ivelany na ao anatiny hiara-mitsangana amin'ny maty aminy. Ry havana, faratampony fitiavana anao io. Azao ny tenin'i Jesosy rehefa niatona teo ambony azy fizaliana izy, raha io mamelany elony fa tsy fatan'izay atao ho anao io. Raha miteny hoe Pasika ianao dia aza miala amin'ny hoe Jesosy maty sy Jesosy tsangana amin'ny maty zany Pasika zany. Efa niteny an'izany taminao izy, ary mbola veriny aminao feny fitiavana koa androany. Mpanota ianao, hitako ny fahalemenao, hitako ny tsy fahatanterahanao, hitako ny asipirianao anatin'ny fonao. Saingy zao ny filazantsara omen'ny tompo anao matokianaka amin'ny andro Pasika ity. Voavelany eloko ao fa fitiavana mandrakizay mitiavako anao. Azanona paretako famindrapoko anao ka andro Pasika Jesosy nitsangana amin'ny maty, ianao koa nitsangana amin'ny maty.
zany lazainy paoly amin'ny romana toko faina hoe niarana levina tamin'ny kristy tamin'ny batesitsika ary niarana tsangana tamin'sika ary lazainy paoly hoe raha misy olona amin'ny kristy dia olona vaovao izy zany hoe olona nitsangana amin'ny maty izy fa tsy maty ny fahotana intsony ianao mipetraka io zany rehafa nasangany jesosy ianao satia azy no tiany koa malala eo masony ary raha anantona latabatra masony ianao inona no raisinao ao jesosy maty sy nitsangana maty averin'ny pastera foana io rehefa alohan'ny itsangana hiala teo nareo jao ny teniny hoe jesosy kristy tomposika zay omy tamin'ny azy sileny ka nitsangana tamin'ny maty no efa nanome anareo ny tenany sy ny rano miala avy eo ianao olona nitsangana amin'ny maty ianao sarovy azadino zay raha niala amin'io latabatra masony io ianao tsy pastora tolo-antenaina mpanota sy meloka no miala avy eo fa ianao sy za zanak'Andriamanitra velona nitsangana amin'ny maty olona vaovao miara mandeha ny kristy manana ny kristy ao anaty fandresena mazava ny fandresena resy ny fasana hoe niratsika teo resy ny fahafatesana ary resy ny fahavalo rehetra na ny devoly na ny nofona zao tontolo manotra noho ny mpandresy ho isika avenisika matetika zany satria iorenatsika loatra nomeny jesosy ianao ny fandreseny voka avy eto ianao androany mpandresy no anarana vaovao ataovy raha apuprenao izay mpandresy zay amin'ny anaranao tolo-antenaina mpandresy raha mety koa ianao dia ho tononony jesosy raha mivoaka avy eto ianao hoe mpandresy ny prenonao vaovao androany olona nitsangana amin'ny maty zany no toetena nomeny tompo anao androany arabaina reo mpandresy fa ilay tompony fandresena misy no miteny aminao asamatavitra findry zao mombanao mandrakariva miazona anao amin'ny tanana kavanany fahamarinan'izy ka dia mpandresy tokoa ianao ary tsy zany ihany fandra mivavahadiny fianasita aza tsy aresy ianao misokatra ao anao ny lanitra ny fahatelo dia sy ainana zany fisangarana amin'ny maty zany aina vaovao tsy mety maty no nomeny omeny ianao koa zany sy ainana feno ity pasika ity dia zao olona velo ianao fa tsy olona maty tahaka n'ilay zanaka adala ny bebaka dia ity zanako ity efa maty nefa velona indray olona velo ianao tsy zao amin'izao pasika zao ny vaovao mahafaly eo anareo vehivavy dia ry Maria Magdalena no niazakazaka voalohany tamin'ny lafiny anankiray dia somary tsy tsara ihany ny hevitra izy mirahavavy maromaro teo anositra fatiny nykendreny tao tsy dia tsara io ary tsika dia tsy mampirisika hivavaka amin'ny maty mihitsy zay tsy nekeny anjery hoe nahoana no atao maty nitadiavanareo ny velona mitomony kosanao anareo vehivavy tsy adiniko ty isaky mipasika hoe tsy Adama no nitory ny fisanganany tena maty tamin'ny voalohany fa Eva ndray vaovao raha Eva no nasiana mafy ny hinana ny voankazo tary tamin'ny Genesisy atao mipasika kosa dia mahazo aleloia ihany vehivavy fa tao izy miraika amby folo milahy le pretera sy ny ekipany niazakazaka Maria Magdalena efa nitsangana ny tompo tsy nino ny lehilahy zay aloha tsy mino raha tsy mahita arabaina ny vehivavy evangeliste ny fisanganany tena maty anareo mpizara fiaina efa zany raha teo ankeny asa anareo nametran'Andriamanitra anareo miteraka ianareo mpanome fiainana neny ianareo e misy le raha anankiray tamin'ny Madagasikara somary tsy dia salama saina tsara loatra izy tsy olombelona ny vehivavy tsy olombelona ny vehivavy dia teza ny vehivavy dia nivory ahoana koa ty atao hoe fanivaivana antsika vehivavy ty ndao vory fa sajiny io rangaha io tena vory voaeloko ianao fa mitenin'ny vehivavy hoe tsy olombelona no zany voasazy mitanàna ianao mitenenao sasy nitenenanao eny tompoko miteneniko fa tsy olombelona io satria io niteraka antsika ao ny Andriamanitra ambony fa mba zanahary ihany koa io satria izy nananantsika fiainana marina fa tsy isika niteraka ny fiainana fa Andriamanitra ihany fa fitaovana tsara eo an-tanan'Andriamanitra ianao ry vehivavy namana ranabavy malala tsy niteraka vatan'olombelona ihany fa hizaran'ilay fiainana dia Jesosy nitsangana amin'ny maty koa tsisy vehivavy ihany fa tsika lehilahy koa hoe mandehana tsarao Jesosy ho amin'ny olona rehetra ka izay miaona aminao satria ianao fa nahazo fiainana dia hitsangana amin'ny maty tahaka azy ianao farany ny tian'ny tompo hitoeranao amin'izao pasika zao dia hanana anao azy nitsangana amin'ny maty ao anatinao ianao ho velona ao anatinao ho ao amin'ny tokantranonao izy velona ho ao amin'ny firenanao izy velona azao ny voady mba rahantsika manana hoe Jesosy satria ritra tamin'ny fitiavana ny ainao manontolo
za koa jesosy eo ampio mba tsy ala aminao ho ritra eo ampotsiny azy fizalianao sainako manontolo ka tsy ala aminao aho mandra-pahafatiko kanefa misy hiratsika nefa raha izao rery tsy mahefo zao fa mangataka ny hery avy aminao ry havana velona jesosy velona koa ianao tianao izy ka mampitsotra ny tanany avianaka tiako foana ianao tiako mandrakizay ianao misokatra amin'ny tanatana ho anao ny lanitra voninahitra ho an'andriamanitra ray sanaka ary fanay masina zay fazatra amin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay vavaka isika misaotra jesosy mamyloatra ny fitiavanao sy ny famindramponao tehirizo amin'izany zay ka tsy hiala aminao mandra-pahatapitry ny fofonainay amen raiso ny fitahiana ho amina rehetra ny fahasoavan'i jesosy kristy tombosika sy ny fitiavan'andriamanitra ray ary ny firaisana sy fombonana ny fanay masina hatramin'izao koa mandrakizay amen